ODD magazine ivoizana ny fampandrosoana eo amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny tontolo iainana. Miarabanao mpiaino indray atao anatin'izao fandarana eto amin'ny onjam-peo ny ena amin'ny zato teboka efatra izao. Efa nampahafantarina teto amin'ny onjam-peo fa omenanao ny toy ny fanadihadiana lalina na investigation natao tany amin'ny faritra Sava iny ny volana oktobra 17 lasa teo. Io pana milay fanafody fiazan'ny olona ny akomba na ny ragidro ny resaka anio. Carbofuran na aody fody ny antsoin'ny olona azy any amin'ny faritra avaratra iny. Edouard Naifson eto amin'ny fanentanana miaraka amiketo vonina rakotondra tsimba izay nanao ny fanadihadiana tany fotony. Miarabanao vonina. Miarabanao namana Edouard miarabany mpiaino ny radio Assisi ihany koa. Nanahoana ary aloha ny vokatry ty fanadihadiana lalina efa navoaka tany amin'ny farany taona ity. Raha ivona dia mikasika ny fiazana sy ny fihinanana akombana ny ragidro no narahantsika tamin'ny farany taona iny. Saika ny volana Desambra ray manontolo isaky ny sabotsy dia mikasika an'izy io no narahantsika. Nisy tokoa ny vokatra Edouard nandray fepetra ny fanjakana tamin'ny alalan'ny direction de la protection des végétaux na ny DPV araka izao arahantsika izao vakiny toky Andriamalala. Note de service numéro 002-18-MPAE/SG/DGA/DPV. Compte rendu de la décision du comité d'homologation des produits agropharmaceutiques d'arrêter l'importation des pesticides à base de carbofuran lors de sa réunion le 21 juin 2012 et suite à l'investigation des journalistes d'une station de télévision et radio privée et freelance sur l'utilisation braconnière de ces produits dans quelques régions de Madagascar et le constat de la poursuite de leur vente au détail sur le marché, il est porté à la connaissance publique et de tous les opérateurs concernés que des mesures drastiques sont prises en conséquence. Aussi, la vente et l'utilisation de ces produits sont formellement interdites sur tous les territoires de Madagascar. Toute transgression à cette note de service, quelle que soit la forme, est passible d'une poursuite judiciaire. Ny 10 janoary 2024 no navoaka ity noty fampatsiahivana ity. Fampatsiahivana satria dia efa tamin'ny 6 oktobra 2024 no navoaka ny didim-panjakana na ny décret lahana 2012/900 mandrara ny fanafarana, ny fanaparitahana, ny fivarotana ary ny fampiasana fanafody famonoana bibikely isan'ireny ny carbofuran. Ka nanahoana ary ny toyan'ity tantara ity vonina? Fanontaniana mipetraka ny hoe niatra avy io didim-panjakana io, tany Sava no natao ny fanadihadiana ary tany Ankiou no nahitana tsena mivarotra ity aody fody na carbo ity. Nalefa ary ny mpiara-miasa tany antoerana nanontany raha mbola mivarotra ilay tsena nahitana io fanafody io. Toy izao ny resaka telefônina momba izany iraka izany. Fandraisam-peo tamin'ny 3 febroary 2024 izy ity. Nanahoana nataonao nahitana hoe mbola misy ilay mivarotra carbofuran? Za nandeha nanontany tamin'ny mpivarotra. Nanontany hoe misy fody ve ho azy ny carbofuran? Laza le mpivarotra hoe ataonao amin'inona moa izy io? Dia hoe ataoko amin'ny vary reny ho azy. Misy izy 5 000 mahazo. 5 000 mahazo? 5 000 francs arivo ariary. Tao amin'ny tsenany Antala io Tao Antala io? Antala ka mpivarotra Antala Ankoalabe. Ankoalabe. Sotranao ary? Sotra betsaka. Mbola misy zany lay aody fody ary nampidinina arivo ariary ny 100 grama raha toa ka 2 arivo ariary zany amin'ny volana oktobra 17 na tany atoerana anareo. Azo tantarana kely ary ve ny zava-misy tamin'izay fotoana izay? Eny namana Edouard voalohany tsy mpivarotra fanafody ara-dalàna no nivarotra ity aody fody ity. Tsy nisy etikety ny fanafody, tsy nanao aro tanana ny mpivarotra ary mahazo izay rehetra tonga ao.
Ty le yaourt fotsy. Ty le carbo tsy? Neny anarany Carbo. Carbo. ohatra le zany tena tavoangana izy io izy na Ia, tena ohatrany ia. otrosovy Efa anaty sachet magnano izy avaka tsy? Tsy anaty sachet fa zay magnano izy anaty sachet. Le mila hitako le zava-kanigny baka le hitanao mila zay zany mila mahita le vatany tininay le patron ty zao tsy fantany tina izy na tsy izy Mikilo anaty gony le izy. fa tsy hoe amin'ny tavoangana Tsy amin'ny tavoahangy fa agnatina gony. ay zao fangalana mitahitana anazy hoe le anarany manko ny tena ilaina fa ty zao miteny an'tian'le patron hoe fotodozo tsisy ty Carbo le tena agnarany. carbo zay soratra Le gony tsisa ty fa le magnano tiany misy amin'ny abazary. nakany amin'ny tranon'ilay mpivarotra izahay hijery ny gony misy ireo carbo ireo efa mailo izy ireo efa fantany fa voarara ny fivarotana ity fanafody ity mandany ny tahiry sisa izahay hoy ny fanazavana rehefa nataony rehetraresaka tamin'izy ireo marihana fa vakana feo miafina ity anankiray ity ahodifody fampiasana volovary lana iny fa izy io manko mahery be dia ho tratran'ny olona ty ndraiky izy tratratsy olona ty fa oleran'ny Madagasikara dia amony anjare ohatra hoe mamono tegna ohatra hoe mitarimy lambo le olona voninjare ohatra hoe misy olona tsy fampialina iny amononjare zavatra mabe fitarianana tongana amin'ny fotony iny dia nafodin'ny fanjakana nisy tranga hitanareo ary ve fa nahafatesana olona tamin'ity raharaha ahodifody ity izay indrindra Edouard tsy ny akomba ihany no vonoina amin'ny ahodifody fa olona ihany koa tranga anankiray no niseho tao andapany 3 febroary 2024 maty no mpizinina tamin'ny carbofuran na ahodifody raim-pianakaviana anankiray sy ny vadiny Auserge Clément sy Marie Colette nanaiky ny tantara taminay mikasika izany ny zanany antsoina hoe Tombo Romeo nitarika anay ny filohan'ny fokotany tao andapa atsimo Tombo Romeo zay agnarana anahy zaho zanak'olorona tragnony tegna zany ka zare babako ary zare roa reniky anjay ke azy zegny tegna nivinon'olo zare nisy vola zegny tagnaty sakin-jare feno saky vola io fa tsy azoko no tombola io ke raha hita amin'izay tsy digniny masonay ndraiky ngiaha nandeha tambany volo tagny ke nivanganjare labiera roa ary papa olo mbo migiagiaka labiera zare kofa wikiwiki magnano igny mo zare mangala an-tragno fô nandeha nicommandegna labiera roa zare ke nandeha tagny malôha nihoaninjare tato le labiera roa mbola ndangala roa afaka mama izy avy teo tamin'izay nandeha tagny ke izy nandeha takagny nipoahany ngiahy araiky natanjareo ahodifody tagnatin'ny labiera io ke izy avy teo tamin'izay zare homby tato io nipoahanjare ko araiky tsy nipoahanjare fitagny na igny na idinjare tamin'ny verany le hoaninjare lafa ke le nangidinjare ahodifody na idiny tamin'ny papa ke samy nihinahibaka zare fite naleda ke nilefa le rolahy avy taky nanamafy io trango io ny inspecteur de police nanao ny fanadiadiana ary hary manana Eloi Edmond raha ny resaky ny vonolo tamin'ny 2016 mois de février ngamba izy le date tsy tena tadidiko tegna nisy misy le vonolo ary olona roa mivady no maty tamin'izay fotoana zay tamin'ny alalan'ny empoisonnement raha araka ny fanadidina natao dia le anankiray olona namana be amin'izy mivady io zany hoe afaka misakafo mazaka trano ohatran'le mpinamana be dia ny anankiray kosa mpiasa nanamboatra trano fa le trano namboarina zany mbola tsy vita tamin'ny fotoana io ya rehefa natao moa ny famotorana dia miaiky izy rehefa hoe fanapozinana avy tamin'ny alalan'ny odifody zay no fahafantaranay azy fa le aminay aty fa izy amin'ny terme technique moa tsy dia fantako fa odifody zay no filaza azy ka io odifody io zany na idin'izy ireo satria liquide izy io tamin'ny labiera zay nisotroan'izy ireo tao an-trano tao zany
raha vita moa ny famotorana nataony eto amin'izay fotoana zay dia nalefa tany amin'ny fitsarana tany an-talana raha ary voafonja izy roa zay nanao le fanafizinana tsy nangalatra ilay vola. Nahita ary venareo tao andapa niezaka nitady carburant koa izahay voalaza mantsy fa tsy maintsy manana taratasy avy amin'ny fokotany izay rehetra hividy ho fanafody io tao reny von'olona niseo tao andapa io. Niezaka nanamarina izahay raha manaja izany ny mpivarotra ny rahana ary ny mpamily ny fiara nitondranay mba hividy ahotofody izay tsy mitondra taratasy mazava ho azy. Tena naonariny toyany tsy nanome ilay mpivarotra satria tsy nitondra taratasy avy tamin'ny fokotany ilay namanay. Efa nanaraka ny fipetrana voakany OMC ny mpanjara na izany aza tsy ara-dalàna ny fivarotana carburant amin'ny olon-tsotra sy ny atsinjarany tsy manaja ny fipetra rehetra mantsy izay famarotana carburant amina olon-tsotra izay sy atsinjarany. Efa tamin'ny 10 febroary 2012 no namoaka noty ny distrikany Andapa fa tsy maintsy maro taratasy izay rehetra mividy io fanafody io taratasy avy amin'ny fokotany no namanay Edouard. Nazava ny fomba fiasan'ny mpivarotra anankiray izay ara-dalàna tao Andapa Andriamatoa Asina Roland Félix no tavarizaka taminay. Fampiasana hodifody aloha dia voalohany reo maro ny olona mampiasa azy io dia tsy amrariny dia nisy fepetra zao napetraka zareo avy tamin'ny district dia misy fotoana mihitsy nizaraina amin'ny mpivarotra rehetrarehetra mpivarotra ny fanafody chimika na aty amin'ny faritra Andapa dia izay io anisany nahazo dia izy io raha ohatra le olona ampiasan'le hodifody na hoe carburant dia mandeha amin'ny fokotany zay fokotany le petrahany dia hoe ampiasa hodifody zany na carburant ampiasako amin'izao raha ohatra ka omeny fokotany le taratasy izy dia mandeha aminay aty izy dia vidy hodifody izy misy taratasy amin'ny fokotany raha ohatra misy izy omenay tokony fantan'le fokotany mihitsy le izy le hoe nampiasany izy ohatra hoe raha toerany misy anazy raha ohatra ka ranona aty ohatra hoe rakoto nampiasa hodifody dia namony bibin'olona ohatra dia mbola mora fantarina koa taiza vidina eto amin'ny profisy ohatra dia hita zay le taratasy mba hita zay le adresse dia fantany fokotany le izy raha ohatra hoe amony tena le izy tokony tsy omeny fokotany zay le taratasy mijanona photocopie zay dia misy mijanona eto aminay dia misy koa le izy tsy mandeha tsy mifotseverana amin'izay reka raha ohatra vidy manaraka zareo maka taratasy fokotany koa misy ao daholo ny taratasin'izy rehetrarehetra nanomboka tamin'ny ty daty ty tamin'ny 10 febroary 2024. Mazavany amin'izay inona kosa ary aloha reo fepetra takina raha hivarotra ity fanafody ity. Voalohany tsy maintsy olona voatokana izany hoe qualifié no mivarotra azy tsy maintsy misy etikety ny fonosan'entana na io sachet na gony na boaty misy ilay fanafody. Andriamatoa Ramangason Honoré Mamptina avy eo amin'ny direction de la protection des végétaux na ny DPV no manazava mikasika izay. Ny lalàna mihitsy milazain'izy io araky ny arrêté numéro 74-51/92 portant normalisation de l'étiquetage des emballages des produits agropharmaceutiques. Zany hoe lalàna milaza ny fanarahana ny fenitra eo amin'ny resaka ny étiquetage ny fanafody fatao amin'ny fiarovana ny voly. Ao amin'ny andarana faharoa dia ireto no tsara ho mariana. Zany hoe tsara tokony ho hita ao anatin'ny atao hoe etikety. Voalohany tsy maintsy misy ny anarana ara-barotra non commercial, ny anaran'ny matière active na ilay akora ilaina afaty na ireo edina amin'le biby na ny ahidratsy na ny aretina. Io dia anarana izay recommandé moa zany ny mpilazatsy par l'ISO na Organisation Internationale de Normalisation. Ary ny fatra farany ambany isaky ny akora miseho ao izay tokony fantatra hoe amina kilogramme par kilo na gramme isaky ny litatra. Tokony isy famaritana fohifohy ny fampiasana ny akora ny etikety fampisehoana ny loza mety ho azo amin'ny fampiasana azy, ny hadirin'ny fanafody ao anatin'ilay sachet na ny tavoahangy, ny anarana sy adresin'ny mpanjara, ny fotoana nanaovana ny formulation na ny famantarana ny identification an'ilay fanafody, ny laharana ofisialy ny APV izany hoe
autorisation provisoire de vente ny laran'ny homologation spéciale eto Madagasikara. Marihana fa mety efa mahazo homologation avy any ivelan'ny fanafody kanefa tsy maintsy homologena eto amintsika ihany koa vao azo amidy. eny ary voaporofo ve ireo rehetra ireo ary tsy sase tsy misy soratra na kely azy ary eo mpivarotra ihany no mamindra azy ao anatin'ny sase. Mila lao lozy izy ireo amin'izany. Tsy haiko na namana Edoara fa tamin'ny taona 2014 no azo nafarana farany ity ahodifody ity. Ahodifody moa zany no entson'ny any avaratra azy fa carbofuran tena anarany. Raha totalina ny carbofuran niditra teto amintsika tamin'ny taona 2012 dia natratra 7.20 tonne izany. Nahagagana izany aza ny mbola ahitana ity fanafody ity amin'ny taona 2012. tsara angamba aloha vonina raha mpahafantaritsika ny mpiaino inona marina moa ty carbofuran na ahodifody ity. Misy anarany ahafantarana azy eny amin'ny tsena. Ireto avy zany: carbofuralm 10G, curater 10G, furadon 5G ary furadon 10G. Tio zao kosa ny momba io fanafody io araky ny fanazavana Rematora Mangason Honoré Mamtina avy eo amin'ny DPV. Ny fanafody famonoana bibikely antsoina hoe carbofuran dia ao anatin'ilay atao hoe fianakaviam-be simika ny carbamate. Izy io dia fanafody mahery vaika tokoa satria eo amin'ny atao hoe 20 mg isaky ny kilograma ny antsoina hoe DL50. Izany hoe fetra izy io ahafahana mametra ny mahapoizina na mahatoksika ny fanafody anankiray. Izany hoe raha ohatra ka hazavaina kely tsotsotra dia raha olona milanja 20 kilao dia 20 mg isaky ny 1 kilao ny DL50 dia 2700 mg. Izany hoe tsy ampy 1 grama akory zany no voatelina dia mahafaty io fanafody io. Manana fomba fiasa izy io antsoina hoe systémique ary anisan'ny itiavan'ny olona azy zavatra zay satria manafaingina ny fiasany ny mode d'action moa zany ny filaza azy raha ohatra ka amin'ny fiteny teknika na ny fomba fiasa. Miasa izy amin'ny alalan'ny fikasohana na par contact, miasa izy amin'ny alalan'ny ingestion na voatelina ary raha ohatra ka voafoka koa amin'ny vavorona na par inhalation. Akoatran'izay dia fanafody izy izay mitera-doza indrindra ho an'ny trondro, ny tantely ary ireo karazana atao hoe gibier na biby hazaina na fiaza any anaty ala any. Karazam-biby inona indray ara no ilana ny ampiasana ity carbofuran ity? Raha tena marina ny voly paraky sy ny fary ihany no nahazona alalana ampiasana azy ary ny sakivy izany hoe biby any ambanin'ny tany no vonoina amin'ny carbofuran. Carbofuran dia homologué na hoe nahazona alalana izy ho an'ny paraky ihany ary ny fary. Ny fampiasana ireo amin'ny zavatra hafa ivelandreo volo ireo dia voararan'ny lalàna tanteraka mihitsy. Izany hoe zany raha ohatra ka misy olona mampiasa ny carbofuran na fanafody manana matière active antsoina hoe carbofuran, mampiasa ireo izy dia mandika lalàna tanteraka. Ny antony dia zao azo lazaina hoe mety tera-doza ho an'ny voly hafa ataony na ho an'ny tontolo iaina satria mety ohatra hoe fody ny vonoiny ohatra na ohatra hoe haza toy ny gidro ohatra izay anisan'ny biby arovana dia tsy fanaran-dalàna zay zavatra zay ka voasazy ary miteraka fanazina zay zavatra ny fandihana. Izany hoe zany raha fitinana tsotrana izy dia zao hoe ny fanafody carbofuran izay natao amin'ny voly industrial na culture industrielle dia natokana ihany hatreto aloha zany dia ho an'ny paraky ary ny fary. Dia ahoana indray ary nahatonga azy hoe natsoina hoe ahodifody? Anarana nomen'ny olona tany avarotra izy io namana Edoara. Hitan'izy ireo fa mahery be ty fanafody ity dia nampiasaina teny an-tanimbary na aminona fody. Tiana ny manamarika fa tsy misy tsony ny fody any amin'ny faritra zava.
tany amin'ny toerana distrika efatra ny tetezina tsy misy fody zany tsony ny hitanao naiza na izy maty avokoa maty ihany koa ny akanga sy ny sisa ka izay zavatra zay dia namafisin'ny pôlisy vitsivitsy tafaraka taminay nanao asa ny karoka akoma miaraka amin'ny mpiaro tontolo anankiray izay maneho fa PDB ny biby zava-mananaina ribaka tamin'ity ahodifody ity na fody zegny fa vitsy efa tsy maro firy aty ary ahodifody tegna fositra hoan'ny fiarovagna ny tontolo iaigna tsy ny fody fa ny maty fa zay raha jiaby mahakasiky i raha nasiagna ahodifody ora vary nataona ahodifody maty na tomendry aveo na akohonao izy ka aveo koa mamboronao aveo mihinagna raha igny maty aby na amboa tarminao alika tarminao tianao miaro tanànanao mbola maty azo ndregny ny ahodifody togaranizy ka misy araiky zay fa avy nagnano nataony amin'ny gavo le raha ohatra zaza mpianatra ndray mandalo ke tafihinagna gavo igny tafitimpiny gavo igny ke tsy maty ya mahita gavo masaka tafihina maty mitoy ny asakaroka mikasika azy ity namana Edouard efa adiniana eo anivon'ny FAO any Rome tao anatin'ilay fifanarahana tsy ny hoe convention de Rotterdam ny anafoanana ny fanafarana sy ny fampiasana ny carburant maneran-tany fa aleo aloha faranana ny androany otojantsika amin'ny fotoana manaraka mikasika ity fanafody mandripaka ny fody ny vorona ny akanga ny akomba ary lasa famonoana olona ity mifaranento aloha ny fandarantsika tamin'ity androany ity sorana ny faritanao nanaraka izany hatramin'ny farany raha toka mbola liny ianao manome fotoana ho anao zay amin'ny fandarana manaraka vonona rakotondra tsimba no nanao ny fanadihadiana tany toerana Edouard Ranefson no teto amin'ny fanolorana izany veloma tompoko ODD magazine ivoizana ny fampandrosoana eo amin'ny sehatra ny fambolena sy ny fiompiana ary ny tontolo iainana